Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 26 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 27 febroary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko mety arahana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra any avaratr'i Vohemar ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any Ankafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Morondava. Ho maina any Ekafa. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina any avaratr'i Morondava, hanonja be any Ekafa. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra, hahatratra 1,2 hatramin'ny 2 metatra ny tapany atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1 metatra.